Bonjour, bonjour daholo. Ya. Za zany mba te hiteny kely a. Misy zavatra roa tiako tenenina. Ny anankiray a dia misy ramatoa nilaza hoe izay olona exilé rehetra dia lazainy fa hoe nanao an'izao, nanao an'izao. Ny tiako tenenina dia voalohany aloha i ramatoa Tahina tsy nahafantatra anah mihitsy izy tany tamin'izay mbola tany andafy, tamin'izaho mbola exilé, ary izy rahateo koa tsy fantatro, fa rehefa izy le saika andeha aty Madagasikara hoe nangataka protection tamin'ny minisitra Fanirisoa dia ohatran'ny tsy nahazo fahafaham-po no niantso ahy. Tamin'izay aho mbola nilaza taminy hoe aleo miandry kely aloha fa mety ho hita eo ny évolution an'izany situation zany. Bon, izy moa zany a tamin'izay niteny hoe s'il te plaît, aza avelanareo péter câble ah. Bon, iny moa tsy idirako fa rehefa avy eo izy mahagaga anahy milaza fa hoe nanao chauffeur livreur, plongeur ny asako tany. Voalohany aho tsy miala tsiny aho fa tsy manambany ny asan'ny chauffeur livreur na ny plongeur, satria any andafy aho dia tsy misy asa ambany zany fa samy manana, samy miezaka miaina amin'ny hatsembohana, ary samy manao ny asany rehetra, na éboueur ara dia respecten'olona amin'ny asany. Fa za kosa nefa zany dia ialako tsiny, ialako fondro, ialako salohy fito fa tsy mbola nanao an'ilay asa, nanao chauffeur livreur na nanao plongeur araka ny voalazan'izay, fa misy porofo tsara. Ny zavatra nataoko tany nafahako ny aina dia ankoatra ny hoe maha exilé mahazo fanampiana avy amin'ny État français, dia nanana petite société, petite entreprise, auto entreprise, nanao importation na épices, huile essentielle, huile végétale de Madagascar. Dia mi-distribuer an'ireny, manome an'ireny, mandefa an'ireny any amin'le olona manao marché na koa le olona professionnel ohatran'ny hôtel sy ny salon de massage, dia eo koa moa zany ny individuel. Fa parallèlement am'izay dia nianatra aho zany rehefa nahazo an'le titre de séjour de 10 ans tao amin'ny fanjakana, dia niverina nianatra informatique. Nandritra ny fotoana lavalava ny nianarako ny informatique, ary rehefa vita ny fianarako dia nanao auto entrepreneur aho, nanao an'ilay antsoina hoe administrateur système et réseau. Angamba fantatry ny anontanio i tokony anontanian'i madame Tahina ihany i Cynthia hein, i maman'i Luc, fa ny vadiny dia auto entrepreneur koa amin'ny informatique, dia anontanio azy ohatrinona ny barème na ny ohatrinona ny TJM. An'ireny olona manao auto entrepreneur amin'ny informatika ireny. Nisy gasy namana niara-niasa tamiko maromaro mahafantatra tsara an'izany. Sanatria tsy hoe mihambo ny teny an'izany fa tsara zany mba hampahafantarina an'le olona hoe misy zavatra tenenin'ireny olona ireny a, de hitanao hoe mikapokapoka fahatany zany fa tsy tena mahazo information momba an'ilay olona izy. Zay zany a ny tiako lazaina mahakasika an'iny. Dia pour vous dire satria zany asa izany an ny nahafahako ni subvenir amin'ny besoin tany andafy, nahafahako mbola mi subvenir amin'ny besoin le zanako nianatra tamin'ny université anankiroa, dia hitako hoe na de conseiller ny filoha aza ny tenako amin'izao dia manohy manao an'izany asa izany, manao ny asa momba ny informatique sy asa momba ny exportation indray zany ny ataoko zao, satria avy aty Madagasikara mandefa an'ireny any andafy. Misy client, client-ko efa clientèle-ko zany efa be dia be any andafy izay mbola en contact amiko manao an'le izy. Zay mikasika an'iny an, tsy valiako le resaka tsy de misy dikany loatra fa ny tiako ho tenenina amin'ny Tahina fotsiny an, na de tsy ao anatin'ny fitondrana aza ny tenako an, tsy ho tonga amin'izany étape izay eritreretinareo nofinofisinareo, satria mba nandany rohon-doha tamin'ny fianarana ihany ny tegnanay izao, ka izay fianarana natao izay dia natao entina hisedrana ny fiainana, ka rehefa miteny amin'itony réseaux sociaux itony mba ho crédible dia alaivo tsara aloha ny information momba an'ilay olona tenenina. Zay ny iray voalohany. Faharoa manaraka an'izay, mahakasika ny rahalahy, miala tsiny amin'le nom izay ahafantarako azy eo amin'ny Facebook fa za mbola tsy mifampiresaka aminy, i Rapetsambava. Hitako le publication-ny mahakasika an'le hoe namoy ny reniny izy a, nefa tsy afaka nandeha taty Madagasikara. Eto aho zany a dia miantso ary tsy vitan'ity direct vidéo ataoko ity ihany fa hiresaka manokana amin'ny filohan'ny fanavaozana mba ahafahany mandevina ny reniny, satria zavatra niainako zany a dia tsapako hoe mafy be tamiko, ary tsy afeniko anareo fa saika hiteraka dépression tamiko le izy, le tsy nafahako nandevina ny reniko nandritra ny za en exil, ary anisan'ny nahatonga anah tena hoe lasa nahery fo be, niady mafy mba tsy maintsy nanao ny anasorako an'i Rajoelina teo par tous les moyens. Raha za miteny hoe par tous les moyens de efa azonareo imaginer-na tamin'izay zany ny zavatra nieritreretiko, fa iny moa zany isaorana ny an'ireo miaramila nanampy ny vahoaka fa moramora ihany tsy araka ny nieritreretanay azy ny nialan'i Andriamatoa Rajoelina. Ka eto aho zany a, Andriamatoa Filoha dia miantso, ary miantso anao koa Andriamatoa Praiminisitra, mba omeo, asaivo avelao ho tonga soamatsara hamangy na hamangy ny fasan'ny reniny i Andriamatoa Rabetsambava, fa hitako hoe marary, narary be tamiko le izy a, dia tsy tiako hahazo ny Malagasy mpiray tanindrazana tamiko. Tsy afeniko anareo fa ny fotoana tena hoe nampandositra an'i Rajoelina, zay aho zay vao tafatomany ny reniko. Ka ny tiako tenenina amintsika amin'izany, io resaka exil io tsy le problème économique ny problème. Ohatran'izany miteny hoe ah, i Fanirisoa olo an-galera be tany zany koa de diso, satria nafantatra anazy tsara za. Fa tsy any amin'ny économique ny problème ny exil, fa any amin'ny resaka patriotisme sy ny mal du pays zay zany ny problème. Ka ho anareo zay mieritreritra hoe zao zao io taty andafy et cetera, afaka miteny an'izay teneniny rehetra. De toute façon, tsy henatra koa ho an'ireo namana sasany exil zay mety ny galère be, tsy henatra zany any andafy, fa ça peut venir à tout le monde, hein. Ho hitanareo fa nary i Rasoamaromaka reny exilé reny, na de efa nandrangotra an'izay azony nandrangotina taty aza, dia ho hitantsika eo reny afaka 2 taona, 3 taona, 4 taona, 5 taona. Ka izay no hafatrafatra fohy ampitaiko androany, fa mety mbola hisy ihany ny fandaharana lavalava izay hitenenako, fa ny androany moa inspiration tonga tao anatin'ny fanaovana la marche anty ambanivohitra aty, de tsara ihany fampizarana amintsika manaraka anazy zany zavatra izany. Izay angamba no tiako tenenina, sinon veloma daholo.